Ihany koa fa tsika izay torohevitra mahasoa izay secret mahakasiky ny maro zegny ny problème misy amintsika agny an de indrindra indrindra ho antsika zay mpandeha ka noho izany sokafintsika amin'izay ho antsika mpandeha mpandeha lavitry matetiky zegny antsika zegny rehefa handeha lavitry dia mandoa tôbily ho anareo mandoa tôbily ho anareo vaiavy ny tegna voakasika izy ity an na ho anao lalahy mala maro be zegny ny lalahy mandoa ny tômôbily rehefa mandeha mi voyage de somary mampanimpanahiragna zegny izy io satria sady mahamegnatra avy eo mampahivivy de tsy dia tsara loatra zay ke alou amentsika fanafody ianareo zay mandoa ny tômôbily zay zay ho agnisan'ny torohevitra mahasoa voalohany afaka mangala stylo hely ianao sao de tsy tsaroagna fogna. Ya, ho anareo izay mandoa ny tomobily rehefa mandeha magnano voyage, ya ya, ny sasany avy Ambatotsiro fa brrr eo ya, dia maleda ny sasany e, maleda ny tomobily, ho an'izay maleda ny tomobily jiaby dia reto zegny ny zavatra alainao rehefa handeha zegny ianao. Zavatra alaigny voalohany zegny mangala tongolo, tongolo Tongolo zay no ahaizantsika azy. Ya, tongolo maromaro karazany. Tongolo lay no alaigny. Mangala zegny ana tongolo lay voasagna zany de zegny zany karaha misy voany hely agnatiny igny. Igny zany voan'ny tongolo lay igny zany alaigny. Ya. Ho anao zay mandeha tôbily, mandeha voyage, mandeha lavitra igny de na ho anao zay managna tension miakatra tampoka regny na miaka-midigny regny dia tô zany zavatra alainao zany. Mangala zegny anao tongolo, tongolo lay igny voasigna zany araiky amizigny fogna, hasony araiky. Alaigna igny tongolo igny izy kôfa voaofy igny apetaka am fotry. De somary mangala raha hely anao na ho scotch eky zigny na ino raha agnipitahanao azy ake, apetaka agnatin'ny fotry ake, ambela ka ave scotchegny hely zany izy. Ho anao izay managna tension miaka-midina dia mangalao izay ravin karazagna tongolo zay, tsy ravin tongolo fa le tegnany igny na ny hoe igny le voany hely igny, igny zany no alaigny, le vôdiny igny. Na anao mandoandoa tôbily koa fa handeha alaigny zany izy igny apetaka am fotry ake. Izy io zany vetivety zany raha ôhatra zany izy koa ho anao miakatra tension tampotampoka regny miaka-midigny regny dia miala malemy ho azy zegny zany hoe miala zany igny le tension igny fa ho anao zay mandoa tôbily dia apetaka ake koa zegny dia ana avy ake mandeha dia io tsy mandoa eky anao avy eo. Maro moa ny ologno sasany ô mioroko tagnana sôfera ô ny sasany Ya, ny sasany ndraiky hoe mangala gazety anteragna, ya samby amy raha io zany karaha finoanoam-poana regny fa araiky tô mba andramo ihany zany fa apetaka amy fotry zany zio de igny aminjay zany dia scotchena ok avy ake na aminjay mandeha tokony aloka handeha igny zegny aloka na hiala tragno anao afa mametaka azy igny tsy andignana tôbily koa fa na fa eo de tokony lera raiky aloka andianagna na afa apetaka anah eo amy fotrinah zany igny raha igny de avy ake aminjaiky na na hiala tragno apetaka anao amy fotrinao igny tongolo igny de ana aminjay manohy ny dia dia ataoko fa miala zegny le mandohandoha igny na ho anao zay agnatin'ny matetiky zegny malemilemy na hoe miakamiaka midina zegny le tension de mba ataovy andramo fa mahasoa anao. Ya, maro ny zavatra egny amintsika agny fa tsy haintsika ny asany. Mangala faharoa antsika ankoatra an'igny antsika teo moa niditra tanatin'ny secret mahakasika igny tongolo ga- tongolo igny. De maro be moa ny asan'igny tongolo igny fa araiky igny fogna zany no volagniny amintsika. De misy koa ny magnaraka Ravin'ny ravin-tsimoanga ho antsika na agnim-batata. Ravimbomanga hozy ny sasany. Anisan'ny manasitrana aretigny maro tahaka ny rera-dava, ohatra ny ologno semposempotra, olo managna aretim-po, ho anao mararirary fo, ny sasany mihena, misy raha hely manaitra azy efa marary fo edy ny sasany. Miaro amin'ny fisian'ny AVC, ny fahatapahan'ny lalan-drà tampotampoka, ny kohaka tsy mety afaka regny, poizigny ao agnatiny. Agnatin'ny aign'naka, famosaviagna, taova mikorontagna agnatin'ny aign'naka ao dia agnisan'ny ho an'izay tsy na hoe tsy dia miasa tsara. tsara le taova ao agnatiny, areti-mandringana, reto zegny agnisan'ny azontsika ampiasaigny ity zavatra kely agny am-pelatagnantsika agny. Malaka zany ianao ravimbomanga na hoe ravin-tsimoanga ho antsika agny Tsimoanga agny Mbatata. Ravimbomanga fito vôkany, fito fito zany ny alaigny na fito isa. Diovigny tsara zany zio dia ampangotrahigny amin'ny rano cinq litres. Mandritra ny fito minitra zany no fotoagna zay ampangotrahanao azy. Izy mangotraka tsara zany dia bataigny avy eo dia maka telo kaopy zany ianao, telo kaopin-kafe eo igny ataokogna arô agny, avela ho matimaty zany zigny zay hoe manintsinintsy tegna manintsy be fa matimaty, ave sotroigny zany zigny, ray kaopy igny, kaopin-kafe eo e, maraigny, antoandro, hariva, igny zany fotoagna zay igiahanao azy. Na ho anao izay ôhatra indraindray godogodanina aretim-bazagna tsy mety miala igny, hohanigny fanafody araiky, hohanigny fanafody araiky tsy mety sitragna regny, dikan'izany anà igny mazava ho azy faible faible zany aigninao agnatin'izay ke tsara koa anà migiaka zigny, miasa tsara be ny fanafody hohaninao. Maka telo kaopy anao giahinao araka ny nambarako, malaka anao ampody indray mandeha. Ho anao izay olo managna aretigny sempotsempotra, rera-dava, aretim-pô, miaro amin'ny AVC, miaro amin'ny fahatapahan'ny lalan-drà, kohaka tsy mety afaka regny, poizigny ao agnatin'ny aigny, famosaviagna, taova mikorontagna na hoe tsy dia miasa tsara, aretigny mandringana, sy ny maro izay tsy voatanisa. Regny zegny dia ny fampiasagna azy mangala ravimbomanga anjanao na agnontsomoanga ty fito vôkany dia alaina azany igny fito igny dia tanehigny amin'ny rano dimy litre mandritra ny fito minitra zany izy no tanehina izy mandevy dikan'izany izy avake bataigny izy kôfa mandevy agnatin'ny fito minitra bataigny avy hatragny. De izy koa fa nibatainao de agnatin'izay koa ambela arô agny atao manintsinintsy mangala telo kaopy amizigny anao ataokogna arô agny avela matimaty ave sotroigny sotroina ray kaopy fogna zany no sotroigny de maraindraigny le kaopy araiky le kaopy araiky faharoa antoandro le kaopy araiky fahatelo harivariva. Le ambiny le telo kaopy ny nigiahagna igny ndraiky dia ivôhagna ny tegna tsaratsara kokoa dia le ambiny telo kaopy igny ivôhagna. Rehefa vita ny heviko dia igny rano igny no androana na anasagna aigny rehefa zakan'ny vatana. Ka miainga avy amin'ny lôha jusqu'à agny am-paladia zany ianao miseky azy izy koa fa sehagna zany igny ranony igny. Tsy ampiasagna savogno zegny anao amin'igny, tsy mampiasa savogno edy e, fa tonga de efa igny ranony igny fogna zany alainao de igny ny sehagna izy dignana avy an-tampon-dôhanazy jusqu'à am-paladianao agny. Tsy azo tampôhagna rano eky izy igny, atao telo andro misesy zany zay traitement zay. Raha ohatra ndraiky reraka dia ahoana aho reradreraka ndraiky, reradreraka ravimbomanga na hoe ravin-jomoanga fito ihany no ampangotrahigny amin'ny rano un litre any agnatin'ny fito minitra ihany, atao rano fisotro igny mandritra ny andro raiky ho anao reradreraka zany. Ho anao zay semposempotra dia maka ravimbomanga telo fô ndraiky anao koa le sempotsempotry ndraiky ny ataonao azy. Maka ravimbomanga telo anao ka sasagna tsara dia ka tsakotsakoigny, tsakotsakoigny ela be ao ambava ao, avy e ateligny avy eo ny ranony, na koa totototoigny zany izy io, totoigny zany ravimbomanga io ka atao izay ahazahoagna ranony. Sotro araiky fihinagna igny. Avy eo zegny sotroigny vao maraigny mandritra ny telo andro. Raha ôhatra ndraiky ho an'le mahazo poizigny samby amin'ny traitement-nazy. Misy poizina e tiagna alagna amin'igny ravimbomanga igny. Dia mitsakotsako zigny ianao raha avy niteny ko alainao. Rehefa naharitra na betsaka ny poizigny ao agnatin'ny vatagnanao dia maka rano ranony telo sotroigny igny. Maka ranony telo zany sotroy telo fisotro sotro fihinagna igny, igny zany no giahinao. Ka afangaro ao agnatin'ny tamenak'atody gasy igny, ny tegna tsara raha ôhatra misy poizigny. Kapokapohigny tsara dia afangaro. Ave ampisotroigny le olo azon'ny poizigny na le olo voan'ny poizigny igny fa ho afaka le poizigny ao agnaty. Tsy asiagna menaka na sira edy e. Atao mandritra ny fito andro. Raha areti-mifindra na areti-mandringana ndraiky dia mahandro vomanga mena toy ny mahazatra igny ary rehefa masaka dia. Ampody indray mandeha zay ho an'izay olo mana miady amin'ny areti-mifindra zany. Indraindray misy valivalin'aretigny mandalondalo agny igny tonga de efa mangala ravim-bomanga na na ravim-batata le madini-draviny igny tegna tsara aminazy edy e, tsy le geda raviny aby igny fa le madinidini-draviny igny. Mangala mahandro vomanga mena hozy izy toy ny mahazatra. Rehefa masaka sy ritra dia bataigny eo afovoan-tragno. Sokafigny sarom-bilagny igny dia magnodidigny akeo anao ohatran'ny hoe mihevoko igny. Somary karaha mihevoko zay ny anao agnatin'izay fiarovagna areti-mifindra. Rehefa misy marary dia atao mamaimay ny vodivilagny igny rehefa mahandro azy, zay vao vao maika mahatsara azy, ata etriky ny digny. Regny zany ny secret mahakasiky ny ravimbomanga na ravimbatata madini-draviny.